Televiziona Firaisan'i Madagasikara. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona firaisana, ziona firaisana, ziona firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny Fiangonana Ziona Firaisana Ambolomadinika. Alatsinainy, maraim-baovao isaky ny amin'ny 5 ora sasany. Talata sy Lakamisy, Délivrance, isaky ny amin'ny 9 ora maraina, fotoam-bavaka kosa ny amin'ny 5 ora sasany hariva. Zoma, fotoam-pifadian-kanina manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 3 ora tolakandro. Ny alahady maraina amin'ny 8 ora ka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany, amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa. Ny hariva kosa dia manomboka amin'ny 3 ora tolakandro mirava amin'ny 5 ora hariva. Fiangonana Ziona Firaisana, 100 metatra mitsofoka aorian'ny Coopérative Transexpress Ambolomadinika. Laharana ifandraisana, 034 43 858 15, 033 75 348 69. Manaraka antsika ny fahasoavana, soavana. Ziona Firaisana. Partir ny nahita an'le video-ntsika tamin'ny Facebook dia tonga lasa mivavaka ato izy. Nanomboka nahitany an'le video-ntsika tany amin'ny YouTube dia lasa mino an'Andriamanitra izy. Maro moa no mijoro vavolombelona hoe ah hatramin'izay mba nagnarahanay anao Pasteur tena maro ny zavatra niova tamin'ny fiainanay. Andao mba hifagnampy tsika retraretra mba hiaraka hi-partage an'iregny video regny. Dia avy eo ho antsika izay manao Facebook mbola tsy miditra anao agnatin'le fikambanantsika akao amin'ny misy groupe zay ao hoe fianakavian'ny Ziona. Mba midira amin'izy regny mba afahantsika mba maharaka vaovao foana. Sinon moa zany afaka mahita foana koa ianao eto amin'le page David Rakotonandrasana fa tsara raha mba agnatin'iregny groupe-tsika regny zany zay mba mpanao Facebook jiaby mba midira amin'izy regny mba misy vaovao tiantsika ho partager-na dia agnatin'izy igny agny tsika mba mifampi partage. Amen. Androany hariva dia ho tohizantsika le hoe manangana fiainana vaovao. Amen. Manangana fiainana vaovao. Nisy fotoana efa nagnazavako ihany hoe ny zavatra mbola tsara ny saininao tsy hitranga amin'ny fiainanao. Izay zavatra mbola tsara ny saintsaininao zany tsy mitranga amin'ny fiainanao. Ao zany ry havagna ny famoronagna izay zavatra tianao hitranga retraretra, ndana aloha saintsaino. Jerevo tsara Andriamanitra raha te hahita olombelona teto ambony tany izy dia nisaintsaininy aloha, tao amin'ny Genesisy toko voalohany andininy faha-26. Hoy Andriamanitra hoe, Ndeha isika hanamboatra olona tahaky ny endritsika, araka ny tarehintsika, nananananananana. Nefa tamin'igny mbola tsisy olona namboarigny fa nisain'Andriamanitra aloha zany le izy. Ka raha anao a te hanangana ny fiainanao ho vaovao, mba manomboha mieritreritra an'le tianao hatongavana. Amen. Dana mba programmeo, mba magnanova programa. Efa nampiasai, nampianariko anao zay le hoe loi de programmation. Misy zavatra mila programmenao, amin'ny 9 za manao an'izao, amin'ny 10 za manao an'izao, amin'ny 12 za ary, amin'ny 1 tolakandro za ary, dia amin'ny 2 za ary. Programmenao ohatran'izany. Amin'ity taona ity, inona ny programmanao? Za amin'ity tokony manangana tragno ohatra, za amin'ity tokony manangana fandraharahana, za amin'ity tokony manao an'izao, ny an'ny sasany zao hoe izy amin'ity hono bevoka, kakory olo samby amin'ny programany, ny sasany mametrapetraka hoe za hanao an'izao, za hanao, dia jerevo fa raha vao zavatra programmenao an, matetika tsy maintsy mitranga satria mialohan'ny nivoahan'izy igny ho programa, nieritreretina aloha. Ny eritreretina aloha. Ka za dia matetika foagna mametraka fanontaniana ary tsy mampanina mbola averiko androany, mba efa nieritreritry ny hanan-karena ve ianao io? Sao magnano amen foagna mba anao tsara nieritreritra an'izany. Hoe un jour je serai riche. Mba efa nisy an'izany mba vao nandalo migny tagnaty lohanao tao? Raha anao mba mitaratra i sarin-jo vitanao ko. Raha mbola sarinao hitanao koa mbola tsy izy zay. Mila mahita sary hafa mihitsy ianao olona olo goavagna amin'ny ho avy. Olo andrandrain'ny firenena, andrandrain'ny famille, ilaigna agnaty fiara, mila mahita sary hafa momba anao ianao. Zay ianao vao miova, zay vao misy zavatra vaovao mitranga. Fa raha mbola tsy mahita sary hafa anao fa mbola le agnaty carte d'identité foana no hitanao hoe zanak'i Sombilo zareo sy Maria an, dia mbola tsy hisy zavatra hiova mihitsy raha vao izay. Fa ndana manomboha mahita sary hafa. Amin'ity taona 2024 ity, kisarisary manahoana mba agnaty saigninao akao? Anao le karakory? Zay ngambany izy tonga dia tsotra be. Anao le ohatry ny ahoana? No hitanao 2024. Mila mahita an'izany ianao vao miova fiainanao. Fa raha mbola tsisy an'izany dia aza mieritreritra hiova. Ka jerevo kely manomboka izao, manomboka antsika miteny eto. Nazavaiko moa tamin'ny indray mandeha iny hoe mila mahay maka tahaka amina fiainana. Le raha mba hitanao fa tsara jiaby ndana alaivo tahaka. Ohatra ianao zao mafantra vehivavy sahala aminao, mitovy taona aminao, dia rehefa ohatra mitovitovy vision aminao dia ndana alaivo tahaka izy. Mahita lehilahy anakiray izay hitanao hoe mitovitovy aminao, mitovy fomba fijery aminao, hozinao hoe ohatran'ny mety aminà ty a, ndana alaivo tahaka izy. Azonareo ilay izy e? Aza miavona, aza feno fireharehana fa manàna fanetren-tena mba haka tahaka. Amen. Ya. Ary anatin'ny fakan-tahaka tsy maintsy misafidy olona anakiray ianao ataonao mentor-nao. Mentor. Regny le antsoina amin'ny teny baiko hoe mentor créatif. Mentor créatif. Zany hoe efa nagnano an'le asa zany le olona, tsy haiko asa inona izy io ao. Ohatran'izao sahala aminareo mpitendry zany zao mijery olona mba ataonao mentor ndraiky ianao, olona mba efa mafy be amina fitendrena. Izy zany efa mahay fa anao mianatra aminazy, anao manaiky anazy, anao mihaino raha teneniny. Satria mitovitovy amle zavatra irinao sy tianao tongavagna ny zavatra ataony. De ndana mitady an'izay karazan'olo zay. Aza miavogna hoa hoe haiko foana io. Ah aleo za hanao formation any andafy. Misy zavatra tsy voatery hanaovagna formation any andafy fa misafidy fotsiny ianao an'le antsoina hoe mentorat créatif. Amen. Fa misy moa akory havagna ny olona miavogna, indrindra olona amizao génération misy antsika zao miavogna. Na dia efa hitany zao ary fa hoe iry olona ry tokony ho henoina, aleony izy mivony agnaty FB agny izy mody magnaraka an'i Pasteur David fogna izy fa izy tsy manao réaction. Efa misaotra anjare regny ndraiky. Be da be nge magnaraka antsika e, fa tsy mahasahy miseho masoandro. Fa ho tahin'ny Tompo foana nareo jiaby regny. Amen. Mila an'izany ry havagna a. Fa be da be ny olona te handeha lavitra nefa tsy te hahalala an'ity zavatra teneniko ity. Heveriny fa mandeha irery izy dia lasa. Tsisy olo mandeha irery izany dia lasa. Fa tsy maintsy misy namana. Satria Andriamanitra efa nahita an'izany. Tsy tsara hono raha irery. Ka donc ianao te handeha lavitra io a, jerevo dieny izao amin'ity taona ity. Asivo kisarisary tsara, ngeza ao anatinao, dia mindana tadiavo, iza ny olona tokony alainao tahaka, iza ny olona ataonao mentor. Tahin'ny Tompo anie tsika e. Amen. Tsaroako za nisy fotoana nividy boky lafobe zay. Dia rehefa nijerevako ilay izy satria misy mpanompon'Andriamanitra mba tiako be ny zavatra ataony. Izay rehetrarehetra mombamomba anazy. Dia ny sendra nisy conférence nataon'zareo tao Paris dia mba nividy aho. Lafo ilay izy tamin'izany e. Lafo ilay boky fa novidiana. Satria misy zavatra tianao sintomina. Azonao ilay izy e. Ary tsy namelako mihitsy rehefa nirava avy eo ilay fotoana na conférence, noentiko tamin'azy ilay boky mba soniavo kely ity hoa. Dia sady nangalako connexion maventiventy. Tahin'ny Tompo ianao. Mila mijery zavatra sahala amin'izany. Dia avy eo an, ny zavatra manaraka mila ataonao dia aoka ianao mba hanangana ny tena anao. Tsy normal ry havagna antsika raha ohatra hoe olombelona ambony tany eto tsisy raha mba natsanganao tegnanao. Azonareo le izy? Mba mieritrereta kely zany raha ohatra hoe tsisy raha mba natsanganao zany hono mba tegna nenao. Fa tragno ipetrahanareo tragnon'olo, seza agnatiny akao sezan'olo, fandrigna atorianao fandrignan'olo. Ny ny sasany ary hatramin'ny kapa ataony mbola kapan'olo. Fa ndana zany mba jerevo, aza, mbola tsy tara raha ohatra zao anao mbo vao handinika an'izany. Inona ny zavatra mba nahatsanganao ka hoe mba neninao? Raha mbola tsisy an'izany zany ianao dia miezaha. Miezaha mba ino marina moa zany raha mba natsanganao? Nomeko ohatra kely zay tsika teto tamin'ny latsinainy igny hoe papa sy mamanao zao za mety tsy managna akory an'io diplôme anagnanao io. Mety misy amintsika tegna managna papa sy mama nul, tsy mahay manoratra, tsy mahay mamaky teny, nefa navita nampiana-jaza jusqu'agny amin'ny université. Azonareo le izy? Izy tsy managna diplôme, na izy agnaty kara-panondrony ao lavotondro no signature-ny. Azonareo? Fa navita nampiana-jaza, nahazo diplôme le zaza, tsy haiko inona, masters, fa ny nampalahelo avy eo i zaza nahazo masters igny tsy managna ny tragnony ze tegna anazy akory, nefa papa sy mama illettré fa nanagna adiresy ary tegna nen'zareo fa tsy nindramin-jareo tamin'olo. Maheno tsara dolo ve nareo eh? Ya. De ndana zany mba miezaka, mba jerevo kely hoe ah ery papa ary kay zany tsy nahay na namaky teny tsy nahay nanoratra fa nanagna tragno nipetrahana. Donc zany tsy tagny amin'ny famakian-teny sy manoratra loatra le secret, sa tsy marina zany? Fa ketriketriky. Azonao le izy? Misy olo tsy mahay mamaky teny fa mahay mitady vôla. Anao tsisy raha tsy hainao, espagnol e, réunionnais hono izy magnano koa, italien moa kony defa tsy koragnina fa izy tsisy vôla. Maheno ve nareo e? Ya. Izy hono da mahay italia, italiana. Buongiorno. Piriatipiriatiny daholo zay vahiny tonga akeo. Hello. Fa io zéro agnaty paosiny ao. Donc zany izy io raha midagedro karaha Martin fogna fa isaigninazy io matory. Magnino anao mahay hello hello nefany tsy mahay milomagno boko ringahy zay. I rangahy io jusque izy setroka agnaty rano help me help me. Alou ozy ingahy raiky avy takao mahay teny anglisy tsy mahay milomagno. Navela jare teo. Anglisy fogna ianaro izy fa tsy mety milomagno. Satria ingahy zany taraiky. Taraiky lery de mbola tsy te hiteny gasy koa. Ya. Help me hozy ingahy. Help me. Ya hozy ingahy raiky ia. Teny anglisy fogna ianaro fa aza mianatra milomagno. Avy amle zavatra resahako eto amizay hoe nagnino ry papa sy mama tsy managna ny diplôme agnaty paosinao io fa nanagna ny tragnony, mbola managna tokotany maventy be koa hono zareo, tanimbary, tsy haiko ino, zany aby raha anagnany. Nefa raha hainy tsisy ankoatry ny hoe akory e, mbola tsara e, manahoana e, zany mba raha hainy. Fa anao hainao daholo ry kosinisy e. Hainao daholo ry sinisy. Hum. Ary anao raha hagnano règle de trois zany tsy tamy. Fe ry papanao règle de firy? Nefa navelon-tegna. Eo zany de efa porofo mila ahitanao fa tsy de tagny amin'ny sôratra loatra kay zany le secret io. Raha agny amina sôratra zany mampajary anao tokony nanjarinjarin-dry babanao. Azonao ve zany? Fa matoa zany izy io an, tsy agny amina sôratra loatra le izy, misy zavatra mbola mila ianaragna ao, eo le ilagna an'le mentor teo. Mba jerevo ry havagna, aza mipetraka mihitsy raha tsy manomboka fantanao hoe misy ino ao anatinao ao, misy zavatra anatinao ao. Dia aza mipetraka mihitsy raha tsy efa hitanao io. Raha tadidinao natoroko antsika teto hoe nahatonga an'i Messi Lionel Messi Lionel Messi io fantany ino raha tagnatiny tao. Mahay mandaka bôly. Fantany tsara tagny amin'ny tongony tagny nisy zavatra. Azonao ilay izy? Dia jerevo anie e! Ry Mbappé zany raha taminao, ry Cristiano Ronaldo zany, zegny olo mahita ananjy a bazary atao magnano hi ozy. Matahotra daholo. Hitanjareo le izy tagny amin'ny tongony tagny. Fa magnino enao tsy hitanao? Mba efa avy nagnontany ve enao hoe misy ino agnatinao ao? Ny sasany ny zavatra fantany dia misy mpiasan'olo agnatiny akao. Hiasa amin'ny orinasan'olo. Dia malahelo amin'izay izy rehefa afaka asa. Eh, very e! Iza nilaza taminao fa very ianao? Le orinasan'olona no very satria nagnala anao. Azonao ilay izy? Misy zavatra ao anatinao ao. Fotoana zao hijerevagna anazy na dia efa antitra ary anao mitandregny za misy raha ao, misy raha amina antidahy reo. Antibavy koa anao misy raha amina antibavy. Agnatintsika tsiraikiraiky misy zavatra. Fandana fantaro. Nampatsahiviko kely koa le rangahy anakiray antsoina hoe Julio Iglesias. Goal izy tao amin'ny Real Madrid. Dia izy nagnano goal ny ekipan'ny Real Madrid io a. Ny vangoan-dry zalahy naratra dia lasa hospitalisé. Izy tagny amin'ny hopitaly tagny nisy fianakaviagna anakiray tsara fagnahy nividy gitara. Hoe ty mba lalaovinao eto mba agnalagnalanao ansorisoregnana fa mbola ho lavalava rô anao ty eh. Igny teo igny nefany izy nianatra nitendry gitara, nanomboka nihirahira, nivazovazo, hitany tao le secret. Lasa mpanakarena be izy amin'ny resaka fihirana avy eo. Azonao ilay izy? Fa raha nijanogna tamin'ny baolina tao izy, tsy tongotra foagna fôlaka ho za igny fa mety hatramin'ny lamosiny mety nifolahan-dralahy mihitsy. Ka raha vao enao mihitsy zany tsy fantanao hoe misy ino agnatinao ao, de taraiky anao. Ny fahafant, zay mila fantanao aloha zany hoe misy ino agnatinao ao, zay anao vao magnano mandeha manambady. Azontsika rehetrarehetra ve zany? Aza mbola mandeha manambady mihitsy aloha raha tsy fantanao misy ino agnatinao. Ho sahiragna ambanivolon'olo agny anao. Ya. Satria ny olona mahafantatra ny tegnany ihany no tokony mitady namagna. Fa raha ny tegnanao ara tsy fantanao nefa anao andeha hitady namagna. Hum? Dia mety ho possible tafiditra amin'ilay ohabolan'olo hoe gorille nanambady requin. Nareo io mifankatia de fampitazagna i requin io zany are anaty ranomasina re de gorille aty antanety eohohohohoho de ozy requin io avy re je t'aime fa reo tsy possible hiaraka mandeha any agnaty rano agny ma gorille io hitany ananjy moa de miakara aty requin io a babona laoka antsingao raiky an-tanàna aketo. Dia ohatran'izany matetika antsika mandeha manambady na ny tegnantsika aby ara tsy fantatsika. Mbola averiko eto sady magnano rappel kely za hoe mila manao inventaire de potentialité ianao. Mba manaova inventaire. Mahay ino daholo ianao io. Ny apostoly zao dia niteny hoe mahay ny zavatra rehetra aho izy. Hainy tsara be zany hoe ino raha hainy. Mahay ny zavatra rehetra aho izy amin'ny alalan'ilay mampahery ahy. Fa anao mba mahay ino? Izany ry havagna zavatra tsy maintsy voavalinao raha te hiaigna milamina eto ambony tany ianao. Ma mba fantanao ve hoe inona ny ao anatinao ao? Mba managna kisarisary ve ianao hoe anahoana ianao rahampitso? Fa raha mbola tsisy an'izany, na mba ataoko hoe mbola herigny indray mandeha koa fifadian-kanina io, mahia foagna anao fa tsisy raha miova. Hoe ndà koa herigna dada, hagnano 21 koa, na hagnano 50 ara, mila misy zavatra ovanao, jerevanao kely agnatin'ny saigninao akao isan'andro isan'andro. Amen. Dia mametraha an'le hoe loi d'entrepreneuriat. Hoe za dia ho mpandraharaha. Amen. Maro be ry havagna ny zavatra azo ifandraharahagna fa tsy voatery hoe mivarotro foagna no atao hoe mandraharaha. Misy zavatra isan-karazany ao. Ny atao hoe mandraharaha dia manao zavatra anankiray ianao mba hidiram-bola ho anao. Zay ny atao hoe mandraharaha. Misy zavatra ataonao an dia hidiram-bola ho anao. Ny fandraharahana retraretra anefa ho za iny dia mila olo managna idée. Tsy hanagna idée foana anefa anao za igny raha tsy fetsy. Tahin'ny Tompo anie enao. Ny olo fetsy ihany no managna hevitra. Hainy hatramin'ny mamaky tragnon'olo. Olo tsy fetsy tsisy raha hainy mahakasika an'io. Ny olo fetsy ndraiky, ny sasany zany hafetsegna, intelligence ne regny e. Hitanareo le mangaro paosy regny? Intelligence fô latsaka amin'ny raha tsy nanjary. Eo mamaky tragnon'olo ndraiky hainy, mangarom-paosy ndraiky hainy, fa magnino nao raha mba mahay raha mampanjary ndraiky? Le hafetsegna igny ihany no exploiter-gna amin'ny raha tsara, ary zany no tokony ho izy, zany no tokony ataonao. Ataovy hoe amen. Fa ndraikindraiky tsika eo antsika amin'ny raha hafa tsika mahiratra be, fa amin'ny zavatra hafa tsika jamba. Somary nanaovako rappel kely tamin'ny alahady hoe fa magnino moa za anao isaka andeha hivavaka zao anao an, tsy fantako mety mitondra 5000 sa 10 000 sa 25 000 dia ndana koa mba manao zavatra en parallèle ka raha ataonao tsy maintsy mahita fanatitra i koa no ataonao tsy maintsy mahita vola mba ampirimnao ndraiky. Zany no tokony ho izy ary zany no tokony ho fiainana fa tsy hoe mahita rakitra nefa tsy mahita firimposy. Maheno ve? Dikan'izany misy mila misy zavatra ampitomboinao kely, vitesse-nao zany mila mitombo kely. Raha anao zany bloqué amina zavatra izay mety hoe mbola azon'olo heverina hoe ho tsotra dia misy vitesse mila ampitomboina kely akao. Amen. Zany hoe ampitomboy ny source de revenu-nao. Aza mijanona amina raha raiky fa mitombo ndraiky hoe aleo ndraiky hitady vola amin'ity tsikany. Andraso ndraiky ty andramagna sao dia mba azahoam-bola. Atao ndraiky raiky ty sao dia mba hampiditra zavatra. Fa tsy hoe ah ty foagna andesigna am-bavaka. Jerevo ny an'i Isaka fa isan-karazany ny lavadrano nosokafan'i Isaka. Misy an'ilay hoe Eseka, Sitna, isan-karazany. Lavadrano nosokafany. Aza mionona amin'ny anankiray. Fa raha sagnatria ny vava io tampenan'ny Filistina, dia tavela hatreo anie e. Jerevo ange fa misy olona zao an, raha vao afak'asa izy dia lasa problème maventy be ho an'ny ankohonany mihitsy igny. Raha vao afak'asa izy. Ny antony, niantehitra tamin'igny asa igny izy fa tsy nanagna source hafa. Azontsika ve zany e? Ya. Za anao mahatonga anao raha vao mividy fiara vaovao zao an, tsy maintsy miaraka amina pneu de secours. Tsy hoe i concessionnaire io akory mivavaka mihitsy hoe nao k'ireo mivoaka k'efa vaky io e. Tsy hoe mivavaka mba ho vaky pneu fa zay le fahendrena, zay le hafetsena hoe asiagna secours. Fa ny andray tsika ravagna tsy mba managna an'izay hafetsena zay. Tahin'ny Tompo ianao. Ary zany nahatonga an'i Jesosy nagnano fanoharagna hoe anareo ozy a ondry fa andeha hipetraka egny ampovoan'ny amboadia. Fa ny zavatra tsy maintsy ataonareo ozy dia endre tahaky ny menarana. Ny fahendren'ny menarana dia izy fetsy. Fetsy. Mailo foagna io fa io tsy matokitoky raha zany. Tsy hoe rehefa rahavavy samy rahavavy amin'ny Tompo dia matoky. Non, mailo izy. Fa be da be zao ny rahavavy samy rahavavy. Ndosiny andrahonjare agny ndraiky rahavavy tsy manambady io. Ah? Ino ramoseko? Alou e! Dirina salom nino tanito. Defa magnatoro anao za zay. Na rahavavy amin'ny Tompo aza indosigny andragnonao ao agny. Tsy raha hainao io mbola tsy niova fo tsara be. Io amizay anao vao i pasitera, eh pasitera tsy nampoiziko, ah oh, tao fô. Aza tandrignesinao raha koragniko moa. Tahin'ny Tompo ianao. Ny sasany hainao tsara fa ny olo tonga mandeha mivavaka zany neky mpanota niala e. Nisy raha nialany tao. Ka anao ary mbola tsy sûr ino daholo mo raha nialany. Nefa izy fa tsisy tany tsy tondrasanao lany izy. Dia igny le nahatonga anah niteny, raha hiara-hiasa amin'olo anakiray anao mba fantaro aloha le olona. Ohatra fotsiny ny âge-ny. Mba fantanao ohatra hoe olo ve oza 30 taona. 2 semaines ve anao hahafantatra an'izany? Olo 30 taogna niaignana teto ambony tany. 40 taogna niainana. Raha anao zany a mahita olo araiky anao mba hevitrevero kely, miomiovy kely calcul hoe ah ty mety eo amin'ny cinquantaine akeo ty. Ah ty mety trentaine. Ah ty mety vingtaine. Ka olo 30 ans managna expérience 30 tao. Ka na de managna fanahy masina be karakory anao tsy fantanao 2 semaines hoa zany. Or nefa tsika vao misy namagna mpiara-mivavaka de fa ah na rahavavy. Ary raha vao olona mihitsy zay ka andeha hindrakindram-bola aminao fô raha ataony am-piangonagna ato, mangalà moramora anao e. Ya. Mba mangalà moramora. Hoe ah rahavavy, ty rahavavy misy ketrika, misy ketriky tsy nanonao rery koa. Ary misy olo de grave be mihitsy amin'io a, mitondra projet. Projet efa tsy nanjary rava tamin'ny tany nomboany tany. Maharegny ary dokafina, eh tianay herinandro fogna fa fois deux fois trois mihitsy e. Izy ampijabaka anao igny. Tahin'ny Tompo ianao. De amaraparagnatsika anazy a, rehefa te hiditra agnatin'izany tontolona fandrarahana zany ianao dia tsy maintsy managna hevitry. Zay aloha tadiavina, hevitry, fa tsy vôla. Vôla aby igny mbola azo apetraka ary aloha fa misy hevitra ve ianao? Ny étudier-nao ve ny quartier misy anareo? Fantanao tsara ve ny filana misy amin'io toeragna io? De raha vao zavatra tsy ilain'olona aza andaniagna fotoana fa anao zao raiky mila an'ikeo. Fa tsy hoe mandeha be ny inspiration-nao de za angamba tena hivarotra an'ireny le akanjo mafana be ireny. Anao foagna mitritra akanjo mafana io fa raha io tsy ilain'olo. Ataonao jiaby ireo farany. Ndeha anaovanao. Ka zay le ilagna an'le hevitry. Fa tsy hoe manam-bola ampiasaigna anao de nividy entana. Fa question apetrao voalohany hoe ilain'olona ve io entana io? Ah za manko ohatran'ny te hanangana école. De mba efa nametraka question anao, ilain'olona ve io école ndeha atsanganao io? Ah za hanao an'izao, io zavatra ataonao io ve ilain'olona? Apetrao tsara izay question zay. Mila managna an'izay ianao. Efa nazavaiko anao teto ny atao hoe penser, c'est méditer un objectif. Méditer un objectif. Zany hoe misy zavatra tianao atao dia averimberinao tenenina ilay izy, eritreretinao tsara. Raha vao eritreretinao igny avy eo, lasa misy hevitra mivoaka. Ah, hivarotra an-tokotany ara za. Ah, hiakatra Antananarivo aho. Ah, ho any Chine aho. Ah, hiseho télé aho. Ah, hanao an'izao za. Amen. Zay le izy. Ndana zany rehefa avy nieritreritra zavatra anakiray a, mba considereo le zavatra nieritreretinao. Mba considereo. Omeo tombam-bidy le raha avy nieritreretigny igny. Hoe nieritreritra an'izao za teo a, de omeo tombam-bidy igny fa tsy hoe ah, inona koa, ahoana koa nidiran'ny tic-tic amin'ny fiainana. Tic-tic. Mety tic-tic le izy, fa ndana mba considereo. Hoe za androany nieritreritra hoe ah, hivarotra zavatra sahala amin'izao, ah, hanao affaire-na tic-tic ndraiky za io hozy-nao. Hividy aho dia manao an'izao, tsy fantako ino, dia mba ndana considereo, soraty, mba managna cahier kely, agenda kely fanangonagna hevitra. Ny hevitrao ihany no afaka hampanan-karena anao. Ny hevitrao ihany no hamaritra ny hoavinao rahampitso. Ny hevitra anagnanao ihany no hahatonga anao ho sambatra sy ho mendrika n'aiza n'aiza toeragna andehananao. Donc mila managna an'izay idée zay tsika. Efa nisy fotoana koa izy io nazavaiko, l'idée c'est de l'aperçu, une vision sommaire, vision sommaire. Zany hoe managna vision anao fa mbola tsy nihetsehigna le izy. De manomboka eo amizay anao an. Mangataha mihitsy amin'Andriamanitra isan'andro isan'andro izany antsika kehio a, amin'ity taona ity, apetranao amin'ny lohanao mihitsy hoe Tompo ô, omeo anah le pensée créatrice, pensée créatrice, fisainana mamoron-javatra. Mila angatahagna zany. Antsika zany revagna tsy tokony hoe nijanona hoe efa navita an'ry za de nijanona, fa mila managna enao an'le hoe pensée créatrice. Satria anao zao nihinan-kanina nandraigna fa tsy maintsy hihinagna anao tantoandro ary mbola hihinagna anao rehefa avy eo. Fa magnino moa misy zavatra ekenao ho tsy maintsy. Fa rehefa amina fidiram-bola sy amin'ny zavatra mety hahasoa tsy mapetraka anao zay tsy maintsy zay. Tahin'ny Tompo anie ianao. Anao zao tsy maintsy misakafo maraina, tsy maintsy misakafo antoandro, tsy maintsy, ataovy tsy misakafo eo ange e. Hitanao tonga dia apetraka anao mihitsy ilay izy hoe tsy maintsy. Dia ndana koa mba mametraka obligation amina activité anakiray izay tsy maintsy hiditra mandraigny, miditra antoandro, miditra hariva ho anao. Fa tsy normal zany ny fiainanao raha misy zavatra tsy maintsy mivoaka nefa tsisy an'ilay tsy maintsy miditra. Tahin'ny Tompo anie ianao. Anao zany matoa anao tsy maintsy misakafo maraina, tsy maintsy misakafo antoandro, tsy maintsy misakafo hariva, tokony ho hisy zavatra koa ao tsy maintsy idiram-bola maraina, idiram-bola antoandro, idiram-bola hariva. Raha vao tsy izany, taraiky aloha lohako. Tsy aminao anie zany. Dikan'izany revagna aza mijanona hoe aa iaho manko da mécanicien, ka raha tsisy tomobilin'olo maratra kay. Hum? Ah da mécanique avao ka. Mécanicien enao fa ndana mianatra raha hafa ndraiky koa. Ndana magnano an'ry ndraiky koa satria ny fiainagna mila mipetraka amle toeragna hoe mahay ny zavatra rehetra. Azonareo le izy? Sasany mety hoe mpagnotro ary koa tsisy olo orinao kay ka. Ia. Za zao vao vita i toriteny teo za kefy magnano raha hafa diva kedy eh. Aketo za mpitoriteny. Fa agny amin'ny orinasako agny ndraiky koa zaho fa hafa koa ka. Tahin'ny Tompo ianao. Tsy izany antsika fô prof de physique fô jusqu'à Azafady aminareo professeur jiaby eh. Izy eke olo prof de physique izy. Prof mathématique. Tsisy maharatsy an'izany an! Fa tokony mba misy zavatra hafa koa ary koa fa vita i physique tô tokony misy tsy haiko misy ino ndraiky akato. Zany no tokony ho fiainana fa tsy variana anao miantehitra amina zavatra anakiray izay tsy anao fa mety hoe iankinana amin'olona, miankina amin'ny décision-n'olona fa mba fetsy. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny endre tahaky ny menarana. Raha mbola tsy tonga amin'izany étape resahako izany ianao ry lahy sy anabavy, sarotra be ny andeha hilazagna hoe ho tafita hono ianao, ho lasa modely hono ianao. Ndana mba jerevo kely ity zavatra niresahako anao androany ity. Izay ilay hoe créatrice, anao mihitsy namoro. Misy indray ilay anankiray hoe innovante, vient du mot innovation, innovante. Izany hoe amin'izay fotoana izay indray izany an, misy olo izany efa magnano zavatra quelque part agny an, fa ny imiter-nao ilay izy dia natsarainao kokoa. Azonao? Ya. Zareo mety hoe mivarotra fotsiny comme ça, fa ny anao ndraiky nampidirinao agnaty magasin, natsivanao mannequin, tsy haiko nataonao karakory. Mbola ilay zavatra ataon'olona ary ihany ilay ataonao an, fa natsarainao. Izay ilay hoe innovation. Satria misy zavatra amin'izao eh, efa tsy mandeha intsony. Lasa ni-depasser-n'olo hafa. Nefa mbola izy zavatra nataonao tsy mandeha ihany no misy manao ary fa nenazy mandeha be. Inona ny antony? Natsarainy ilay izy. Izay fagnatsaran-javatra izay mila jerevanao de A à Z. Niresahako kely teto indray mandeha hoe raha vao client zany hoa ny agnaran'izany de i mpanjaka. Le client est roi. Raha vao monde-na business no resahagna eto a. Raha vao tsy hagnano business ianao de aza ekegna raha volagniko zany. Fa raha hagnano business ianao te hidiram-bola, le client est roi. Mila ianaragna mi-respecter client. Mila ianaragna mandray client. Mila ianaragna manambitamby client. Mila ianaragna magnaja client. Na iza io na iza. Raha vao olona zay ka andeha hampiditry vola aminao, mila ovanao kely traitement nazy. Satria izy tsy le olona andeha handany lera fa andeha hampiditry vola. Maheno ve nareo? Amintsika matetika ny olona andeha hampiditry vola amintsika ampitovintsika amin'olona andeha hibalaoasy. Non. Raha olona andeha hampiditry vola aminao misy traitement hafa mihitsy mila atao ananjy. Alento tsara agnaty lohantsika zany. Zany mahatonga an'iregny raha vao anao mandeha mandeha roplanina anao ka nandeha amina classe affaire dia matetika anao ampidirin-jareo agnatin'ny salon VIP. Daholo anao mba mitsotsoka anao ny rivotra satria hafa le ny payer-nao. Azonareo le izy e? Ka n'iza n'iza olona hifandraharaha aminao ka mety azahoanao avantage, ndana traiter-o comme un roi izy. Amen. Tsy mahazo miketroketrogna anao mahita ananjy. Mandehana ange enao amin'regny hotel maventy regny e, fa tsy ahitanao olo miketrogno zany amindregny. Olo mitsikitsiky daholo zare io koa misy vignitra avy niady tamin'ny vadinjare tandragno. Fa raha vao akeo defa tsy oui monsieur, mandehana anao amin'ny agnaty roplanina, tsary nahita hotesse vignitra zany enao. Ya. Na mba izy mandalo verinao mimoemonao aby nefa izy tsy mimoemonao. Azonao le izy? Efa tarehiny mihitsy zany le a? Mitsiky. Raha vao olona zany andeha hampidi-bola aminao a, ndana ianaro mi-traiter anazy comme un roi. Azontsika ahoana hoy zany? Tsy izany ianao fa olo andeha Anao tsy mahay milatry karaha olo jiaby. Rahoagny ndraiky client anao. Ramose, mbola misy olo aloha anao eh. Ataovy agnaty talandohanao zay. Olo olo andeha hivanga raha aminao ko talandohany ndraiky raha koragninao. Azonareo le izy? Tsy karanjany. Fa izy karan'io ary ndana mba mandehana mividy raha amina toeragna manjarinjary regny fa misy bonbon aby ake. Misy chocolat akeo. Dino satria fantany tsara fa izy koa olo mahazo ny raha fogna tsy mitsofotsofoka agnatina magasin fahatany. Matoa anao niditra agnatina bijouterie andeha hividy firavaka anao zay fa tsy olo andeha hagnano selfie am bijouterie n'olo akao. Azonao le izy? Ka fantany tsara anao zany raha vao niditra amina magasin mpivarotra kiraro ozy hoe intéressé amina kiraro ty fa fantany zany raha dianao fa hajainy aloha anao. Hisotro coca ve ozy sa hisotro raha ozy? Zegny raha sotronao amiany. Dia sady efa asiany biscuit maromaro ao miaraka amin'ny zavatra hohanina. Dia ianao tsy miresaka varotra aminao mihitsy izy a, mbola ampiagna ozy. Anao efa voky tsara igny amizay voa manko moralinao koa sady anao voky igny ya veloma zalahy e. Raha tsy farak'izay olo tsy mahalala fomba eky anao. Fa voa moralinao igny, tratrana dette morale nao, tsy maintsy mitondra raha hely fogna anao mivoaka avy akao. Ya. Zay possible efa nampidiriny agnatiny café nohaninao igny. Hitanao zay? Hafetsena zao zany. Tsy zany anao voa maromaro. Ah ramose, misôsôra de anao sapeky mandatsaka raha mbola misôsôra de. Zany raha mbo azon'ny client anao misôsôra. Ho tamagna amin'izany ve izy? Misy zavatra zany revagna hatsaraigna kely, teneno amin'ny akaikinao zany hatsaraio kely hoe. Tsy fantako hoe nanakôry anao tamin'ny 2023, amin'ity zany misy zavatra mila ampitomboinao kely. Ohatra anao le zatra matory mandraigna amin'ny 7 sasany vao mifoha regny, ndana ampitomboy kely ndraiky, aa alou rangah za amin'ny 6 za efa mifoha. Hum. Ohatra ianao zany le tena hoe tsy mba nanagna an'izany hoe tahiry zany mihitsy hatramin'izay mba mianara magnano économie forcée. Tsy magnino na miragna vary sosoa isaka hariva fa mba misy 5000 par jour prime. Misy zavatra mila ampitomboinao kely. Raha sendra anao le nagnano dépense be regny de ahegna kely ndraiky le dépense mba hisiana tahiry. 2000 zany ne vao navita nagnano zany par jour fotsiny ianao. Agnatin'ny un mois ange zany efa quelque chose e! 10 000 francs. Nefa zany tsisy dikany aminao mpminaminagna an'izany fahatany. Naovy composé 7005. Atody roa. Ohatrino igny? Nefa anao tonga an-tragno mbola mihinan-kanina. Tsisy fa tonga dia efa hoe faly foana hoe an. Mizesta mihitsy izy malany hanina dia tsy haiko mihitsy anie tsy mampaventy anah io aho ozy. Izy nefa raha hisoga izy tsy taby. Fa le raha mampaventy ananjy mihitsy hono tsy ela io de. Tahin'ny Tompo anie tsika rehetra rehetra. Ndana mba manao économie forcée. Regnintsika jiaby zany ô? Ya, manomboka izao zany a économie forcée. Azonao atao agnaty téléphone amy vola io, tsy fantako, atao agnaty boatin-drakitra sa atao amin'inona? Économie forcée. Tahin'i Jesosy ianao. Amaranako azy, raha sendra ianao misy fotoana managna moyen mividy zavatra vaovao dia mba miezaha mijery zavatra vaovao. Averiko indray mandeha, raha mba tahin'Andriamanitra ianao indray andro ka managna moyen afaka mividy zavatra vaovao dia ndana mba mianatra mividy zavatra vaovao fa dimension izy regny. Ohatra anao zany zatra mividy kiraro friperie de fa igny fogna zatra fa ndana ndraiky raha mba mahazo vôla bebe na mety mba tahin'Andriamanitra un jour ndana mba mividy kiraro vaovao fa hisintomin'igny vaovao igny anao de ho vaovao fogna fiainanao atsy ho atsy. Tsy zany anao fa y a rien fripy zao i 7000 nge io ry io de vidiko 150 azafady azonao le izy. Fa misy fotoana tena hoe mba miova mihitsy ianao e, miova dimension. Hoe za io antegna hiova revy. Sahala amizany nge nataonay mivady voalohany e. Zay hatramizay mividy fiara occasion foana. Fa ndray andro za mba niteny taminy ndao rangah tsika hividy vaovao a. Vao nahazo le vaovao avy teo fa tsy te hividy afa tsy vaovao aminjay avy eo. Io zany ovany io anao e. Azonao le izy? Ovany io, ovany fomba fijerinao ny fiainanao. Izany nahatonga an'i Abrahama, satria tian'Andriamanitra hanana taranaka izy, dia nasaina nanana fomba fijery, jerevo ny kintana, jerevo ny fasika, fa ho tahaka izany hozy ny taranakao. Ary ny taranak'i Abrahama misy roa karazana, misy kinta, fa misy fasika. Antsika anefa ny taranak'i Abrahama amin'ny finoana. Dia question mipetraka, kintana ve ianao sa fasika? Donc raha kintana ianao mila mamiratra, mila malaza, mila mba fantatra, fa raha fasika maro foagna fidediavin'olo. Ireo anefa no nataon'Andriamanitra fagnoharagna tamin'i Abrahama, jerevo ozy ny kintana, ndana ozy isao, de jerevo koa ozy ny fasika, ndana ozy isao. Donc zany ny taranak'i Abrahama misy anankiroa, kintana sy fasika. Aiza amin'ireo roa ireo anao? Tahin'ny Tompo anie za sy ianao. Zay aloha ny androany an, nihoatra ny fotoanantsika. Dia ho tohizantsika amin'ny alakamisy. Miomàna zany ianao fa ho hisy cours spécial mihitsy ato ho ato. Dia ho anao an izay mba te hisoratra anarana amina batisa, misokatra ny fisoratagna agnaragna hanao batisa. Dia magnantogna an'ireto plein temps ireto ianao zany an, fa ho hisy batisa antsika amin'ity volagna ty. Amen. Izay rehetra mbola tsy vita batisa zany a, manatona ireto plein-temps ireto rehefa mirava hanao batisa tsika any. Amen. Hitsangana tsika hivavaka. Tompo ô, misaotra Anao zahay satria afaka nandre an'izany hafatra izany. Nampatsiahivinao indray zay hoe mila manavao fiainana. Dia natoronao anay tao anatin'izany ny fisainana, mila saintsaininay. Aoka Tompo ô mba tena hiala ao anatin'ny fahazarana fotsiny ireto zanakao ireto fa mba hanana principe vaovao hagnatsarany ny fiainany. Tompo ô tsy ho mpivavaka fotsiny ihany izy fa tena ho mpino mamokatra ary modely any amin'ny fiarahamonina izay misy azy. Jesosy ô, ny faniriako dia ny mba ho vavolombelonao izy ireo, ho témoignage mandehandeha any amin'ny takona any. Ary maro ny olona hiova fo amin'ny alalanao izay nandre ny hafatra. Maro ny olona ho voataona hivavaka noho ny amin'ny fitondran-tenanao izay niova. Ny Tompo anie hitahy anao. Tompo anie hanome anao fahasoavana. Tompo hanome anao les pensées créatrices amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misaotra Tompo ô. Ampahafantaro izay mety hahafahanao sy izay. Mankasitraka Anao zahay. Ary aoka Tompo mba tena ho fantatry ny tsirairay avy fa misy potentiel ao aminao. Omeo azy Tompo, aoka mba samy hahita ny masom-panahy an'ireo harena nafenina ao anatiny ao. Jesosy ô, reveleo izy. Ataovy mifanena amin'olona izay afaka identifier-na izy, hahatonga azy ho lehibe ihany koa. Ataovy mifanena amin'olona izy Jesosy a, izay hitsanganany io fiainana io. Mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy ny Tompo anie hampitombo ny zanak'i Ziona. Hampitombo anao izay nanaraka an'ity lesona androany ity. Aoka androany hariva ho hisy onction spéciale, onction-na fananganan-javatra ho anao amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo ô. Amen. Tia tanana mafy tsika ho an'Andriamanitra. Mazao toerana ianao. Ho aminao anie ny onction royale. Atsangagna zavatra tsara ianao a, lehibe sady goavana. Amen. Sady hanomana fanatitsika ho anao a, zay niomana amin'izany a. Raiso eny am-pelatagnanao ny fanatitrao. Aza adino amin'ny alakamisy a, mivavaka eto tsika ary mba miangavy antsika rehetra hoa mba samby hitaona namana. Dia tsy mitsahatra koa za mba magnentagna satria taloha teo tsika misy mba ohatran'ny mba mahavita mitondra an'iregny rame-na papier regny. Dia mba samia mba miezaka zay mba managna possibilité mividy rame papier dia mba hoentinao eto le izy a, andeha hanamboarantsika flyers. Dia ho atontantsika ao manana photocopieur, misy imprimante zay afaka anaovantsika an'le izy a, dia rame papier zany ohatra ho anao raha mba afaka ianao mba mitondra. Tondraso rame papier maromaro, ataovy misy 10, 20. Amen. Andeha hanaovantsika asan'Andriamanitra. Hivavaka tsika. Ray ô, misaotra Anao izay.